Só que aqui no Fapesan faz a cana malagas e fulu nem nipa mats ful tun fundin european. A matzi timian tuna ful se vaza taptis euro, a minha lalanta irbula european, no afapanchona, andian farkembi ful, nani ozem fed de izireu, torin fanalana saz madagascar, nisi um ful me faranteu. Tultan no fanapina secul catolique a Saint Alphonse Marie de Ligouri, ao atanzonagin ambu manambul. Ampifanare mandreny amakitensy manoratra ny vehivavy malagasy miara-miainga amin'ny taona 2020 efatra amin'ny 2020. Misokatra amin'ny malala tany ny satsokajiny ihany koa ny sekoly amin'ny fametrahana fototra samihafa ho tsangambatin'ny fahadimy efapolo taonany sekoly. Farany, menakely vahiny donuts mitandahatra laharana enina izay mirefy iraika ambinimpolo sy dimanjato metatra no lava indrindra amin'ity filaharana donuts maneran-tany ity. Mofo valo amby efapolo sy sivinjato sy enina arivo no nampiasaina teto nandany atody miisa arivo ny akora samihafa tahaka ny confiture fraise dimampolo amby zato kilograma. Ny antsy priny avy hatrany. Zenia Saada, groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saam Assurance. Balmira Banjinjitch, Dominaz Rangan van Mizanatsarin Jinja. Trust. Yarekam Trust, Mivdiana Intan Armazamu van Mizana BDB. Mivdiana Intan Amtitna Rua Lariar Futsum, de Mazuta Bie. Ajara Karakanietan Abdinao, de Media Azu Apare Sandwichinao. Machine à biscuits. Glacière! Un peu sans fouton à trust à des 8 ans en face à mes fans. Trust. Sar, Mart, Armour un peu sain. Ni 4T plus ni sabutsi eva chambro pour le maison 151 millions 910 000 FMG ni tuntuna 151 millions 910 000 FMG 4T plus you il aime tad sova dim tunga voluan tad diwar 151 millions 910 000 FMG ni tirlire ni 4T plus ni sabutsi eva chambro pour le maison PMU vous l'avez. Tino tawe dalla san plat kabne matiu mura diuvn. Sati, namboarina manokana ty kabone dalla san plati. Hanamora ny fandehanan'ny loto. Hoana pitatafika siny manodidina. Anosy zato, feno arivo, ambavady tokana, sisisa. Efa tonga eto aminareo ny kabone madio. Manatona anyreto toeram-pivarotana ireto. Kabone madio, misy karazany hafa maro isafidianana. Zay ahay. Et les enfants, dans quelques jours, on va célébrer la fête des mères. Quel cadeau tu vas offrir à ta maman? Un brochine. Et toi, Fabio? Une fleur et un rice cooker. Nous allons acheter un fer à lisser pour maman. Et où trouve-t-on tous ces cadeaux? Chez pour les maîtresses. Toujours meilleur. Zenia Saada, groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saam Assurance. Balmira Banjinjitch, Dominaz Rangan van Mizanatsarin Jinja. Trust. Yarekam Trust, Mivdiana Intan Armazamu van Mizana BDB. Mivdiana Intan Amtitna Rua Lariar Futsum, de Mazuta Bie. Ajara Karakanietan Abdinao. Des médias apparaissent en sandwich chez Nao. Machine à biscuits. Glacière. Un peu sans fouton à trust à des 8 ans en face à mes fans. Trust. Sar, Mart, Armour un peu sain.
Ankafaliana ray tompo klasy tompo vavy no iarahana aminao amin'izao takariva izao ny fotoanan'ny fampalalam-baovao indro omenanao avy hatrany izay antsipiriam-baovao izay. Pejy ny politika avy hatrany imbalo niova ny ladinika tolo-pehikevitra tokana mahakasika ny famerenana aingana ny fandriam-pahalemana no natolotra ny governemanta. Volavolan-dalàna telo no eo ambony latabatry ny biraomaharitra ary farany ambasadora roa no noraisin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena. Ireo no azo amitinana ny asa vitan'ny andrim-panjakana mpanao lalàna ity atao anatin'ny 17 andro nanomboana ny fivoriana ara-potoana voalohany ny solomavim-bahoaka. Miliona nefa ny fandinihana ny ireo volavolan-dalàna efa voaray eny. Iandry Rarson no mitatitra ny vaovao. Maro ny vondrona parlementaire na toko politika manana solombam-bahoaka maro no milaza fa anolotra volavolan-dalàna fa hatramin'izao aloha dia telo ihany ny voarain'ny biraomaharitry ny antenimiera-pirenena. Ny tolo-dalàna mahakasika ny vondrom-bahoaka paritra sy ny fitsinjaram-pahefana napetraka ny vondrona politika VPM-MMM. Eo ihany koa ny tolo-dalàna mahakasika ny arena sarobidy misy eto amintsika. Tsy maintsy hodinihana izy ireo raha mifanaraka amin'ny lalàna mihatra eto amin'ny firenena toy ny lalàm-pandrenana sy ny lalàna fehizoro maro samihafa. Ary amin'izao fotoana izao dia efa misy tolo-dalàna proposition de loi anankitelo eo no efa eo ampelatananay. Efa voarainay ao zao hoe mahakasika ny fitsinjaram-pahefana ary mahakasika n'izany ressources stratégiques nareo harena. Hiazakazaka nyfanitsiana an'ireo lalàna samihafa izay efa hita fa lany andro manoloana ny firosoana amin'ity taony ity ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny eny amin'ny faritra. Misatra nefa izany raha ny zava-misy ankehitriny na ny adihevitra momba ny resaka tsy fandriam-pahalemana azy mandalo fotsiny teny tsy mazaza. Isa miteraka resabe ihany koa ny adikany maro hoe kitranotranony fahefanam-panatanteraka sy ny solombam-bahoaka tatoato amin'ny alalan'ny fiaraha-misakafo any amin'ny lapam-panjakana sy ny fihetsiky ny depute sasany izay manao zavatra tsy araka izay andrasana aminy. Manara-maso ny fanaovana asany mpanatanteraka dia anjarany ihany koa no mitondry ny hetahetany vahoaka avy any amin'ny faritra misy azy. 17 andro izay ny lasa amin'ny fivoriana ara-potoan'ny solombam-bahoaka. Tsy mbola misy ny volavolan-dalàna kosa nankatoavina. Isany maika nefa ny fandrindrana fifidianana hatramin'ny famaritana tsara ny andraikitra ny tompom-pahefana isany ambaratonga ny mba hahafahana miatrika ny fifidianana araka ny tokony ho izy. Sanatria ve isy ny ezaka ampitarazoka ny fandiniana ny volavolan-dalàna amin'ny resaka mahakasika izany? Alohan'ny anoizantsika ny fampalalam-baovao dia tsara ny mampafantatra anao fa manambahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'ity takariva ity tsy izay izany fa ifetra izay tsisy vina amintsika rehetra intsony. Anisan'ny mpikambana ao anatin'ny solotenan'ny rajaomanakavy iresadresaka amintsika mahakasika ny hetsika izay ataon'izy ireo etsy tsamanitra amin'ny alahady ho avy izao. Iresaka amintsika izy rehefa avy eo fa hotohizantsika kosa aloha ny fampalalam-baovao tsy hisy lavaka intsony ny lalam-pirenena na RN2, RN4, RN6, RN7 afaka fotoana fohy. Tetezana lehibe efatra no amboarina tanteraka Betsiboka, Kamory, Mahavavy, Manageba samy amin'ireny RN4 sy RN6 ireny avokoa. Amboarina tanteraka ihany koa ny tetezana mitohy ny anjainjay makany Mananjary amin'ny taona 1950 sy 2000. Ireo no santonany amin'ny fandaharan'asa sy tetikasan'ny ministera ny asa vaventy hatramin'ny taona 1950 sy 2000 izay natolony ny solomavim-bahoaka io maraina io teny Tsimbazaza. Iandry Rarson hatrany no mitatitra izay vaovao izay. Tsy manana vahaolana atolotra ny lalam-paritany sy ny lalam-pifandraisana kominaly ny ministry ny asa vaventy amin'izao fotoana izao. Noho izany miato tanteraka aloha ny mikasika ireo. Ny lalam-pirenena no nahazoana fanampiana ara-bola avy amin'ireo mpiara-mombonantoka mahazatra toy ny banky iraisam-pirenena, ny banky afrikanina, ny banky arabo momba ny fampandrosoana, ny Fed andian'ny 150 izay vatsian'ny vondrona eropeanina vola. Ka dia izay nahazoana vola ihany aloha no atao. Tsisy mihitsy vaaolana tompo klasy tompo avy momba ny route communal sy ny route provincial. Raha jereona zany le programma hitako hoe anatin'ny 50 taona hitako tsisy vaaolana ny route communal. Tsy mandainga zany tsika fa mizaha miteny le zava-misy dia tsisy vaaolana hitako ho an'ny route communal. Lalana mirefy 80 km amin'ny lalam-pirenena fahefatra, lalam-pirenena fahasivy, lalam-pirenena fahatelo-ambifapolo, lalam-pirenena faharoambifolo ary lalam-pirenena fahatelo-ambifolo no arenina tanteraka.
izay va tsin ny banky iraisam-pirenena sy ny bad vola mitentina efapolo tapitrisa dolara amerikanina. Ny Fed andian'ny farakambefolo kosa izay va tsin ny vondrin'ny eropeanina vola mitentina valopolo tapitrisa dolara andrakofa nahatanteraka ny lalam-pirenena fahadimy, mananara, marantsetra, ambilobe, antsiranana, lalam-pirenena fahaenina, ambanja, atsiranana. Lalam-pirenena faharoambefolo vangaindrano taolagniaro, lalam-pirenena fahatelombefolo ambovombe taolagniaro, ireo no asa amin'ity taona efatra ambifolo sy roa arivo ity. Mbola tena tetika asa voadiniana kosa ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa efatra ambefapolo, Marovoay, Vodiala, fa efa nampanantena fiaraha-miasa amin'io ny bad sy ny badea. Tsy hoatoato izany no vita iny lalana mpamatsy vary any sopotry Madagasikara iny. Ho avy eo zao zareo amin'ny Union Européenne amin'ny volana juin, misy komisaira zay ho avy eo de andehanao visite mitsizy amin'iny RN8 iny a mba hitan'le asa maso zany. De RN13 ty misy mitentina eo amin'ny 4 million d'euros zafaty nanaovana ny lalana. Iandry fampielezan-kevitra manaraka indray ve ny lalam-pirenena fahefatra ambefapolo? Saika fampanantenana mialohan'ny idiran'ny mpanao politika iray amin'ny fitondrana trano no andrenesana ny fanamboarana izany. Efapolo taonany maro no re ny fanamboarana ity lalam-pirenena ity saingy fanamboarana madinidinika trano no misy. Moramanga, Marovoay no vita tamin'ny andrindra valomanana saingy 20 kilometatra monjy izany tao anatin'ny tetezamita no nahavitana ampahambe indrindra saingy bombovoanjo indray ny akamarondry. Rehefa totosa moa ny fanontaniana ny 20 nataon'ireo solombam-bahoaka tamin'ny ministra Dendroso ny azon'ny hôtely Carlton ny solombam-bahoaka namaly ny fanasana fiaraha-misakafo nataon'ny ministry ny asa vaventy. Vaovao makasika ny resaka tsy fandriam-pahalemana sy fampandritany ary ny fifandonana tamin'ny dahalo tany andranondambo androany re tamin'ny loharano vaovao samihafa avy any an-toerana fa miaramila valo no namony ainy androany ary dahalo maro no maty. Tsy mbola ofisialy kosa nefa io vaovao io ary tsy mbola nanamarina izany avy eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana izay nanontanianay. Hatramin'ny androany ariva moa tsy mbola fantatra ihany koa ny antsipirihany tena zava-nitranga tany andranondambo izay. Peza ny toekarena kosa indray no anoizantsika izao fampalalam-baovao izao. Fiantraikan'ny vantana amin'ny faripiainan'ny isa-tokantrano no andrasana amin'ireo fanampiana ara-bola avy any ivelany. Matimatesan'ireo mpitondra hatr'izay androany. Ny vondrona eropeanina no nanambara fa amatsy 5.5 sy 7 tapitrisa euro amin'ny alalan'ny tahirim-bola eropeanina ho amin'ny fampandrosoana faharaikambinifolo na ny 11e Fed. Ny fananganana komity mpanaramaso ny fampiasana ireny vola ireny no nambaran'ny paitekarena iray nanontanianay androany fa isan'ny ampisy vokany azo tsapahitanana ireny vola avy any ivelany ireny. Ny andro indrindra so. Fanampiana ara-bola hatramin'ny 2 miliara dolara no andrasan'ny Madagasikara amin'ity taona 2020 sy 2021 ity. Anisan'ny laharam-pahamehan'ireo mpitondra hatr'izay ny fahazoana ny fankatoavana iraisam-pirenena mba hisokafan'ny loharanom-bola samihafa tato anatin'ny Repoblika fahaefatra, ny tantanan'ny filoha era-jaonarimampianina, ny fantoka tamin'ny fitetezan'ireo firenena mpamatsy vola ny telo volana voalohany nandraisan'ny fitondrana ny alatsinainy 5 mey teo, ny filan-kevitry ny vondrona eropeanina no nanambara fa merina indray ny fiaramiasany amin'ny Madagasikara tokana nandrasan'ny Malagasy amin'ireny fanampiana ny fanisy ireny ny anatsarana ny faripiainany. Ny any tombontsoa andrasan'ny voka Malagasy zany avy amin'ireny dia hoe etsara ve ny lalana tsisy lavadavaka intsony mba hampiana ny fanoloana ny piesin'ny tômôbila vetivety de simba, zany ohatra ny zavatra andrasana. Etsara ve ny rano hosotroan'ny olona, itombo ve ny olona misotro rano madio ara-pahasalamana, itombo iverina hianatra tsekoly ve ny zaza malagasy. Ohatran'izany zavatra andrasana avy amin'ny ireny vola ireny fa raha tsy mandeha amin'izay ireny dia zava-doza ho an'ny firenena, tonga dia tsoroko mihitsy hoe zava-doza ho an'ny firenena indray no aterana satria teraka trosa be ho antsika indray zay izy efa kilalaontsika ny lalao trosa hoe maka trosa dia avy eo fafanina dia eo ny mahazo indray. Ny mpitondra rehetra teto dia nyfandimbina anao an'izay. Ny 30 aprily farany teo ny fanjakana japonina nanambaran'ny fahavononany amatsy hatramin'ny 7.5 tapitrisa ariary. Tetibola hatramin'ny 7.7 sy 7.7 miliara ariary no efa novatsin'ny bady na ny banka afrikain de developpement ho an'ny fanjakana malagasy sy ny sehatra tsy miankiny tetika asa telo no efa novatsin'ny banky iraisam-pirenina sy ny governemanta japone mitentina 7.8 faingo 6.5 tapitrisa dolara.
Manoloana ireo vola marobe mitobaka ireo tsy hijery fotsiny ny vondrona eropeana fa hanara-maso lalina ny fampiasana ny vola. Nous savons qu'il y a des risques, mais nous devons prendre des risques, nous devons les atténuer et cet appui à l'administration, aux différents ministères qui sont impliqués. Fantatra efa misy hatrany ny mampiaya saingy tsy maintsy miroso ny fiaraha-miasa isika. Ifantohana manokana ny mahakasika ny fanampiana ny fitantanan-draharaha amin'ireo ministera isantsokajiny. Hiasa amin'ny sehatra hafa ihany koa izahay, toy ny eo amin'ny sehatra ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra, ny fambolena sy ny fiompiana, ny sehatra tsy miankina izay afaka mamorona asa. Rural, agriculture, secteur privé, secteur économique, parce que finalement, c'est le secteur privé qui va créer les emplois. Raha tsy aivina tsy nahafaly ny mpamatsy vola ny fihetsiky ny fitondrana teo aloha, ny vidy fiaramanidina hatramin'ny 50 tapitrisa dolara sy ny fifangaroan'ny volan'ny orinasa tiako sy ny volam-panjakana. Noho ny findramam-bola amin'ny anivelana nefa efa mahatratra hatramin'ny 17.7 faingo 5 miliara ariary amin'izao fotoana izao ny trosan'ny Madagasikara ka ny 17.7 faingo 5 miliara ariary no reny vola ary ny 3.5 miliara ariary no zanabola. Misy sosikevitra avy amin'ny paitoekarena ahafahana mampifainganany vokatra azo avy amin'ny alalan'ireny famatsiam-bola avy any ivelany ireny. Ndao tsika hiaraka hanangana ny atao hoe komity ny vahoaka mpanaramaso ny fampiasam-bola avy any ivelany raha ilainy zany azotsika atao zany, ary zady miteny antsika fa ireo mpamaty vola mpampindra mbola Madagasikara ireo dia faly tokoa raha isika vahoaka ny mandray andraikitra manangana an'izany hoe fikambanany vahoaka malagasy mpanaramaso ny fampiasam-bola avy any ivelany, ary di mampanantena antsika fa vonona izy ireo ary azo famatsiam-bola manokana koa tsika hikarakarana an'izany mba ho tena voara-maso tokoa ireo. Raha ho an'ny onzy amin'ny fed manokana hanisan'ny ampiasana izany amin'ny ampahany betsaka, ny asa tanana marina ny imo amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena 250 a, ny lalam-pirenena 5 sy ireo lalan-tany mifandray amin'ireo izay mitetina 50 tapitrisa euro. Fa mbola eo mpizy izay toekarena izay trano saingy amin'ny lafin'ny fahasalamana andro raisam-pirenena ho an'ny atiala voajanahary na ny biodiversité omaly malaza amin'ny hazo na voankazo fanao fanafody isika malagasy. Iray amin'ireny ny noni izay tadiavin'ny sinofatratra eto amintsika amin'izao fotoana izao. Vokatra izany vitsisa no tonga eny amin'ny tsenan'ny anosibe. Ny noni izay karazam-boankazo afaka mitsabo aretina maro taka ny homiadana, ny tositra, ny diabeta, ny rheumatisme sy ny goty. Ny fahafantaran'ny vahiny ireo tombontsoa azo avy aminy no antony tsy mampikaritaka azy intsony eny an-tsena raha ny fanadidiana nataonay. Arao vetrany ara. Efa ela no nisy ny noni eto Madagasikara saingy tamin'ny taona 5 sy 8 arivo no nanomboka nampahafantarana olona izany. Avy any Aostralia sy Oseania ity karazam-boankazo ity. Ankehitriny ho an'ny etinosibe manokana amin'ny tokotoko sisa no misy mivarotra ary sarotadiavina. Voaterina mpiakatra ny vidiny ireto mpivarotra ireto noho ny tsy fisian'ny vokatra avy any fotony. Raha toa ka mahatratra 5,000 ariary ny litatra tamin'ny jus de noni tamin'ny taona 2020 dia niakatra 2,000 ariary izany amin'izao fotoana izao. Ho an'ny voany kosa, raha toa ka 2,000 ariary ny kilao dia 5,000 ariary izany ankehitriny. Nasainy izany misy orinasa hoy ny azy izany dia tsy haiko hoe ilay orinasa hoe mahatonga ilay izy satria ny ankamaroany aloha izany dia misy orinasa manangona izany. Dia le setsanainzareo any zany dia tonga aty aminay aty. Ohatran'ny raha ny fahatahina fahitanay azy aloha ohatrany efa somary le satria ohatraohatra izao solo izy dia ohatrany efa ratsiratsy daholo fa tsy dia le tamin'le qualité tamin'le taloha zany le izy ny tena marina. Tsy maintsy makatra satria ohatrany mialafo le any am-potiny. Etsakilan'izay nefa sahirana ireo mpividy mitady noni ho an'ireto voankazo tonga eto Antananarivo ifandroitan'ny sinoa izany. Efa sisa tsy lany tany am-potiny sy avy ny vidin'ny sinoa sisa ireto tonga teto andrenivohitra ireto raha ny fanazavana. Be mpitady ity karazam-panafody ity eto nosibe. Maro amin'izy ireo no nilaza fa nahita vokany avy hatrany vatany vao nihinana na ny sotrona ony. Vomaly ny hinana dia tonga dia natsiaro nisy vovana teo amin'ilay tongotro sy le tonyle retretra le soraraiko izany masitra naretina aretina maro moa le izy dia zay no natonga anahy hoe manao tretenyny dala anomboka anao tretenyny dala zay no natonga anahy vidy eto izao. Izy io izany ohatrany hoe manala tavy any anaty ohatrany dia en plus n'izay koa misy calcium be calcium izy zany.
Raha ny fanazavana azo tamin'ny manam-pahaizana iray momba ny fruitothérapie dia nilaza izy fa natao hiarovana ny tontolo iainana ny tena nampidirana ny nonita eto Madagasikara, izany hoe mitroka ireny gazy karbonika ireny. Azotrandrahana avokoa na ny raviny na ny fakany na ny voany taty aoriana noho ny tetroandro eto amintsika. Amin'ny akapobe ny zava-maniry rehefa nampidirana teto Madagasikara, anisan'izay zao ny ravi tsara dia voamainy tsara le izy. Mihoatra tany amin'ny tany nevi ny ravi tsara manokana zao dia ahitanana antsoina hoe camphre izay neurotoxique manampoizina ny atidoa ny huile essentiel avy aminy avy any amin'ny tany nevina. Rehefa novolena teto Madagasikara nefa izy a dia nialy io poizina manimba io fa le singa mitsabo sisa no tavela tao anatiny huile essentiel ny ravi tsara dia lasa fampitadiavana ny ravi tsara teto amintsika. Dia ohatr'izay ihany koa mety hitranga aminony ifampitadiavana izy dia mety ho lasa olana ny akora fanodiny dia hiakatra ny vidiny. Anisan'ny lafi tsarany ihany koa nefa ne zay e hoe miakatra ny vidin'la akora ampandrosoa an'ireo tantsampamokatra azy dia rehefa mitobaka izy a dia miverina amin'nylohany azo hitsaboana sy trandrahana amin'ny lafi tsarany. Araka ity manam-pahaizana ity dia tsy voatery ho firenena indostrialy Madagasikara vao androso. Ananan'ny Madagasikara avokoa izy ny akora rehetra androsoana eo amin'ny sehatry ny fitsaboana. Ho an'ny nony manokana manodidina ny 50 karazana ireo singa hita ao amin'ny voankazony. Miala ny ranony dia 0.03 ny proteina ary 8.04 ny akora mineraly tahaka ny potasium, soufre, fosfore, calcium ary ny selenium. Eo ihany koa ny vitamina C sy ny provitamina A izay manana tahambony. Ny orinasa sinoa nefa ny fantatra fa mampiasa ireny nony anaovana akora ireny avadika fanafody endomitsabo. Mazava ho azy ny fanafody ny avy eo no aparitany manerana an-tsena eto Madagasikara. Ny tsy fahalalan'ny malagasy ny arena ananany no antony hitrandrahany vahiny izany, izanyizany ny nony. Eo amin'ny pejy ny fampianarana kosa indray dia mbola tsy tonga. Eny amin'ny ministera ny fampianarana ambony ny tatitry ny ora fanampiny ny asan'ireo mpampianatra mpikaroka tsy afahana manome ny tamby karamany. Tsy maintsy miandry noho izany ireo mpampianatra sasantsasany na vita izany raha ny fanazavan'ny ministra androany. Hitsikilan'izay nefa nanao hetsika fanairana tamin'ny fitondram-panjakana ny mpampianatra mpikaroka avy amin'ny oniversite enina ao maly teny Ankatso. Tsy fanajanana izy ny mpiasa amin'ny resaka tamby karama fanaovana terivaimanta amin'ny fidirana amin'ny rafim-pampianarana LMT ireo no votoatin'ny fitokonana. Raha tsika ny fanadidiana iza no nampianatra namaky teny sy nanoratra ny ministra rehetra sotra tompoko. Ny ato ora vitsivitsy ny fampianarana teto Ankatso nanomboka omaly. Efa nomanina tamin'ny fionambin'ny mpampianatra mpikaroka manerana ny nosy tany folo pointy ny faraika ambin'ny folo faharoambin'ny folo fahatelo ambin'ny folo ny volana martsa lasa teo ny hetsika. Atao manerana ny oniversite enina eto Madagasikara ny hetsika raha tsy misy ny fanapaha-kevitra raisin'ny fitondram-panjakana. Ora fanampiny nandritra ny taom-pianarana 2024/2025. Taom-pianarana 2024/2023 hatreto no voalazan'ny mpampianatra mpikaroka fa tsy voaray. Hitsikilan'izay anefa terivaimanta avy amin'ny fitondrana no andraisan'ny mpampianatra mpikaroka ny fanangiana azy ireo hiditra ao amin'ny rafitra LMD amin'ny taona 2024/2025. Manana mpampianatra amin'izany ve? Satria système LMD dia mitaky mpampianatra matianina, mitaky mpampianatra manana ny grady ilaina amin'izany. Tsy ampy amin'izany ny professeur titulaire, tsy ampy ny isan'ny professeur, tsy ampy ny isan'ny maître de conférence izay ilaina amin'izany. Tokony hisy recrutement izany, tokony hisy fanavaozana tanteraka ny rafitra rehetrarehetra aty amin'ny université. Ary io rafitra LMD io a dia efa amatona ny resana an'io fa tsy mety tafiditra tanteraka koa satria ny mpampianatra mpikaroka izay voakasika voalohany a dia tsy mbola vonona mihitsy amin'izany ara-tsainy. Izay angamba ny tena lazainy. Ary mila fanentanana izany a, mila fiomanana izany a, mila fitaovana izany rehetrarehetra izany mba ho université performante manara-penitra miaraka amin'ny université maneran-tany. Satria mondialisation de l'enseignement ngeny LMD dia tokony anana tokony vonona amin'izany tsika. Ho an'ny ministera kosa ny rosy ny rafitra LMD tsy tao anaty passation sa ahoana fa tsy mbola voarain'ny ministra ny tatitra momba ireo ora fanampiny mampimenomenona ny sesesa io. Ny mpampianatra rehetra manerana nosy amin'la any manaraka izay mbola manao ny élaboration procédure satria mbola miandry etany sasany ary mbola tsy mahatonga eta an'lay assez avy any amin'ny ny université nefa tsy azo atao hoe atao tsy kelikely izy fa tsy maintsy miaraka daholo ny eta izay avy tonga dia manaraka an'izay koa moa ny mpampianatra fanairana moa no
tenena ny mpampianatra amin'io fanairana hoe hoe marary ny enseignement supérieur de la recherche scientifique tena fantatrantsika rehetra izay ary efa nyteneniko tamin'ny passation fa maro de maro ny zavatra tsy maintsy hojerena amin'ny enseignement supérieur zay indrindra mahatonga anay hoe ny ezaka atao de hoe enseignement supérieur de la recherche moteur de développement. Raha ny fanazavana avy amin'ny sesesa dia fanakonana ny olana efa nisy hatramin'izay hatrany izay voalazan'ny ministra izay nilaza ny mpampianatra mpikaroka fa tsy misy firarahiana azy ireo raha tsy misy antony manokana, tsy misy fampandrosoana raha tsy misy ny mpampianatra mpikaroka. Azadino fa ety amin'ny oniversite a tsy misy programme ofisiel zany azonareo fa ny vokatry ny fikaroana ataon'ny mpampianatra zany a no ampianarina ka matoa afaka mampianatra izy a dia ny fikaroana nataony tao zany dia iny no ampianarina iny avy eo vokatry ny fikaroana iny. Tsy toy nefa ny grevy fa nairina no natao ary amin'ny volana tsilay indray no toy ny hetsika raha tsy misy ny fiovana. Iverina amin'nylohany indray zany aloha ny eny Ankatso. Fa vaovao vao tonga io ariva eo nahita maromaritra iraisana ihany ve ny maparasa nanao vazahamodimady ny any teo aloha. Fantatra izao ariva izao ny fotoatin'ny fivoriam-be nataon'ny maparatetsy amodivoana lany ho filoha nasionalin' izany fovonana izany ny filoha teo aloha Iandry Rajoelina ary voatazona ho mpandrindra nasionaly ihany ny ministra maro anty Jean de Dieu. Iverenantsika ara-pitso moa ao anatin'ny fampalalam-baovao ihany ny antsipirihany izay vaovao izay fa iverenantsika ny makasika ny lafin'ny fampianarana. Ny sekoly katolika any amin'ny kommuna Ivelan'Antananarivo isan'ny manana anjarotoerana lehibe amin'ny fampianarana zanabahoaka izy ireny. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity ny fankalazana ny 57 taona ny sekoly katolika Saint Alphonse Marie de Ligorie ao tanjonandrinina ambomanambola. Fanadidiny arahana amin'ny nomera andrinimbelonary. Tany ketsany sekoly katolika eto ambomanambola. Ankizy kely anarivo no eto fa ho sokafana ny vavahadin-tsaina. Mafy ny miandry ny sekoly mpinoana tahaka izao manoloana ny rivotra samihafa mitsoka eny anivon'ny fiarahamonina toy ny fanatontoloana sy ny fahasairana ny ray aman-dreny. Fa anisan'ny antoko iray mampandroso ny fanabeazana ny fahatsapana fa manana ray aman-dreny izahay ka dia mirarina itoy izao fampitantanana ataontsika izao dia ny zanaka sy ny ray aman-dreny. Isan'ny songady no fiatrehana izany ny fangatahan'ny sekoly fiara-miasa amin'ireo malalatanana ary isan'ny namaly izany ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga. Tamin'ny taondasa ohatra efa nisy ny fitondran'ireto ankizy ireto tamin'ny lasy tany an-dasibe. Maro ihany koa ny tetikasa manokana atomboka amin'ity taona ity dia ny fanampiana ny ray aman-dreny izay mila ny fanohanana amaky teny sy manoratra ny fanomezana azy ireo toro lalina sy toro hevitra. Efa nisy ny fiara-miasa teo amin'ny association vehivavy malagasy miara-miainga sy ny sekoly Saint Alphonse Marie de Ligorie. Ny mampaliana dia tsy adininareo ny fifankanokanozana ataontsika tamin'ny taona lasa satria ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga izany dia miompana tanteraka amin'ny resaka fanabeazana. Ny ataonay izany amin'ny fikambanana io a dia mampianatra mamaky teny sy manokatra ny olon-dehibe. Tsy fanampiana vonjy tavanandro na ihany koa noho ny amehana araka izany no atao amin'ny sehatra tahaka izao fa fanampiana maharitra. Maro amin'ireo mpianatra raisiny dromase reto no avy amin'ny fianakaviana sahirana misokatra amin'ny malalatanina isasokajy ny sekoly amin'ny fametrahana fototra avitrasy samihafa ho tsangambaton'ny 57 taonany sekoly izao. Taorian'ny fanokafana ofisialy dia nisy ny fampisehoana ny zava-bitan'ny mpianatra tamin'ny alalan'ny varotra fampiratiana. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny reny je t'aime maman io no hetsika natokany la ferme divato atolotra ho an'ireo reny amin'izao fetin'ny reny izao hetsika izay ho totosaina ny asabotsy alahady izao. Fanomezana kado ho an'ny reny amin'ny fomba miavaka amin'ny alalan'ireo vokatra legioma biôlôjika. Ity toeram-pamokarana ity izay malaza amin'ny famokarana ireo legioma sy biby fiompy biôlôjika ireo. Sorokotondrina no mitatitra ny fanadidiana. Harona misy karazana legioma biôlôjika io no entindreo ankizy marobe atolotra ireo reny mba ho fanomezana amin'izao fetin'ireny izao. Amin'ireto karazana legioma maro vokarina ato amin'ny ferma ireto no anaovana izany fanomezana izany. Dia ny karakara zany izahay a aty amin'ny la ferma divato auberge de la ferma divato zany a momba ny natao hoe atelier je t'aime maman amin'ny le fankalazana fetin'ireny amin'ny asabotsy izao a dia misy ny atao hoe misy zany a le atelier mikarakara
home gift pour maman non teny paiky izany filazana azy na fanomezana karakarain'ny ankizy cadeau fait main izany pour les mamans izay omeny amin'ny reniny amin'ny alahady raha ny fanazavan'ireo tompony andraikitra hatrany ho fanomezana lanja ireo vokatra biôlôjika no anton'izao hoentsika izao izy ireo izay tsy vitany mamokatra ireo karazana legioma sy biby fiompy biôlôjika fa ihany koa mivarotra ary mikarakara sakafo amin'ny alalan'izy ireny ho an'ny rahampitso manokana isy ny velakevitra ho an'ireo mpandray anjara rehetra mikasika ny vokatra biôlôjika ny la ferme divato moa izany a dia toerana anankiray mikarakara ny fomba momba ny fiompiana sy ny fambolena dia la ferme divato a manao ny fivarotana izany a eo toerana dia misy fivarotana izany ny atao hoe mitety tokantrano izany hoe manao livraison à domicile io moa izany a dia commandina par internet izay a hitanareo amin'ny site webanay a www.lafermedivato.com manentana ireo fianakaviana rehetra indrindra ireo ireny ho tonga anatrika sy iaray fety amin'izy ireo ny ferme divato sy ireo mpiara-miasa aminy rehefa miresaka fetin'ireny izay hatrantsika dia araka ny fanolazainanao tany am-piandohana dia manambahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'ity takariva ity tsy izay izany fa ifetra miarabanao fetra miarabanao nandriana miarabany kolo TV dia miarabany mpanaraka ny vaovao any tokantrano any misy hetsika karakarainareo izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ireny ino izay hetsika izay a ambarao anay sy ny mpijery association miray dizy io mikarakara anazy io a mankalaza ny fetin'ireny moa ny eratany mihitsy amin'ny lahaty ho avy izao e dia rajao mianakavy anisan'ny ankalazan'izany amin'ny lahady eo Antsahamanitra manomboka amin'ireo ratolakandro tsy rajao mianakavy rery a fa misy tarika anankitelo izay no tonga ao a rajao mianakavy a randratelo a ary meliky izay no atongavany eto zay anamafy an'izay a sy ampatsia ary koa ampafantatra ho an'izay mbola tsy malala zany izay zany nyhetsika ho karakarainy association miraidi amin'ny olady eo efa nisy ny hetsika ohatra zao tamin'ny heritaona inona mety ampiavaka azy amin'ity indray mitoraka ity a ohatrany tsy voatenao kely le izy teo hoe ohatra inona ny fidipidirana sy ay aha mampiavaka azy tsotra be satria amin'ny mahafetin'ireny dia vehivavy daholo ny tarika eo a randra telo aloha vehivavy dia meliky vehivavy rajao mianakavy mampiavaka azy ihany koa adin'ny enina tsy miato ny fampisehoana dia razoina izany mety eo amin'ny adin'ny roa isatarika eo angamba izany no anjaran'ny tarika tsirairay dia izay koa ny tena anisa mampiavaka satria tamin'ny heritaona zao rajao mianakavy raha tao Antsahamanitra dia tsy ampy adin'ny roa akory nataondratsa rajao mianakavy fa mi'ity indray mitoraka ity izany a ho adin'ny roa be izao a misy zavatra mbola tsy fahitanareo a fangaro ao moa izany disy ny mozika sy ny fangaro amin'le fampimezana foana ny fitipidirana nylazainao teo misy ny famandrihatoerana ampatsiaivana fa amin'ny super musika analakely afonjifonjio fa efa kelikely sisa famandrihatoerana ray alina ariary amin'ny super musika analakely ny lehibe a telo arivo ariary ary ny ankizy roa arivo ariary mety hita zavatra miavaka be izany ve izay amin'n'io hetsika io a ianao zao hoe ao anatin'le hoe rajao mianakavy zanakiraly mety izy fanomezana manokana ave hoe ho anazy manokana surprise eny atsehatra eny zahay mihitsy tongeny raly mamanay je tame maman mirary ho an'ny fetiny rendretrarehetra ihany koa moa izany fa iraly moa izany ao anatin'ny tarika rajao mianakavy a izy ary tongaoko manao maninona moa raha mba tongao tsika rehetrarehetra misy zavatra somary ataontsika hoe surprise any ao anatin'izay zavatra izay dia manentana antsika renirehetrarehetra hiaraka amin'ny raly ao e io izany fetiny reny a zay mahakasika momba ny renirehetrarehetra na zanaky ny renina anadany renina rahavaviny renina ny vadiny reniny dia tongava daholo e mankalazany io eny ary anisamanitra izany ny fotoanantsika rehetra amin'ny alady io avy izao a tafiditra ao anatin'izay hetsika fankalazana ny reny izahay misaotra anao fetra misaotra anao nandriana misaotra ny kolo TV ihany keo hoitoizantsika kosa ny fampalalam-baovao fitaka ny mazatra dia ny vaovao avy any ivela no anakatonantsika ny fampalalam-baovao sakafo malaza any Etats-Unis ihany ny donat sakafo izay isan'ny malaza ihany koa ao anatin'ny fifaninanana idirana ao anatin'ny bokyn'ny gunes tamin'ity anio ho ity ny donat mavita filarana lava indrindra indray no hotanterina aminao ao anatin'ity fanadidiana ity
Menakely Amerikana, izay no azamaritana ny donuts raha ampitahaina tsotsotra amin'ny zava-misy aty Madagasikara. Sakafo tsy dia mbola tafiditra loatra ao anatin'ny fahazarana nahandro ny Malagasy ity karazana mofo iray ity. Sinema no ase teto, fa kosa fanamby hidirana ao anatin'ny boky ny rakitra ny zava-bita miavaka maneran-tany. Donuts mitandahatra, laharana enina izay mirefy 25 metatra no lava indrindra amin'ity filaharana donuts izay ity. Mofo 8.7 no nampiasaina teto. Arak'izany, mazana ny fikarakarana ity zava-bita miavaka ity. Nandany atody miisa arivo, levura 27 kilao, lafarina 20 kilao, konfiturana fraise 50 kilao. Sambany ity, raha ny fihinanana donuts betsaka indrindra no nifaninanana hatramin'izay. Tsy hita izay tanjona mazava teto, ankoatrany hoe mba voasoratra ao anatin'ny bokyny Guinness. Azo lazaina fa voahaingana ny fantatry ny Malagasy izany hoe donuts izay izany. Tsy mahazatra kosa nefa ny fikarakarana izany any an-tokantrano fa eny an-tsena no mifidy sy manandrana azy ireny ny Malagasy. Any anaty horonan-tsary no nahalalan'ny ankamaroan'ny olona ity karazana menakely amerikana ity izay misy amin'ny karazany boribory fotsiny ihany koa. Azadinoana fa aoriana izao fampalalam-baovao amin'ny fiteny Malagasy izao no anarahanao ny fandarana mamami ary ny horonantsarintsika kosa ho an'ny anio ariva dia ny la fureur de vivre sy ny horonantsary faharoa incri dans l'océan. Dia ny ihany koa tompo klasy tompoko vavy no mamarana sy manakatona tanteraka ny fampalalam-baovao tamin'ity takariva ity isaorany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoka.